Isan'andro ianao milaza, Jesosy, alleloia. Isan'andro ianao miahy, milazako hoe ampy anao. Eny, isan'andro ianao, oh, isan'andro ianao milaza hoe Isan'andro ianao miahy, milazako hoe ampy anao ny fahasoavako. Alleloia, Jesosy, isan'andro vao mifoha izahay, Jesosy, dia tsy hoe teny manome antoka ny amin'ny fahafenony ny tontolo andro amin'ny zavatra izao tontolo izao nomenao, Jesosy, fa amin'ny fotoana ifohazanay dia miteny ianao fa ampy ho anay ny fahasoavana izay efa nomenao. Andriamanitra, te hiteny aminay ianao, Jesosy, fa tsy mila mitady zavatra hafa intsony izahay fa efa ampy anay ianao. Zay mahatonga anay rehetra samy teny amin'izao fotoana izao, Jesosy, hoe ampy anay ianao, ampy ahy ianao, Jesosy a, tena ampy ahy ianao, Jesosy. Ifonanay, Jesosy, ny fotoana izay mety ny vezivezenay nitadiavana zavatra hafa tsy mampahomby akory. Nandany fotoana tamin'ny zavatry ny tany izahay. Raha ny tena marina dia nampidina ny vision anao izahay ho amin'ny tany. Zatra nijery ny tany izahay raha tokony hibanjina ny lanitra, Andriamanitra. Zatra nijery sy nanantena ny zavatra tsy misy izahay raha tokony efa hifaly ny amin'ny zavatra efa nomenao sy efa vitanao, Jesosy Kristy. Ilay fomba fijery sy ilay fomba fiteny mihitsy ny tiana hovaina, Andriamanitra. Ary isan'andro ianao dia milaza foana. Mbola tsy nisy fotoana anankiray ka kamo hiteny ianao fa any masina. Fa raha mbola misy andro iratan'ny masonay sy mbola hisian'ny fofonaina eo amin'ny oronay, dia mbola misy foana ny Fanahy Masina miteny fa izahay no marenina indraindray. Isan'andro ianao, Fanahy Masina. Aoka izahay tena anaiky marina fa mila tsaboina ny sofinay. Mila tsaboina ny masonay. Mila tsaboina ny fisainanay. Mila tsaboina ny.